Miarabantsika rehetra indray izay manaraka ny page gitara mamy a amin'ity androan'ity a dia iantsika hianatra ny lira maleo i ianao no fidiako. Ny zavatra ianarantsika eto moa zany dia makasika ny dropsy a, misy amintsika mety mbola tsy nahalala an'izany mihitsy, dia misy amintsika indray mety mieritreritra hoe sarotra le izy, dia tonga dia teneniko eto zany fa tsy hoe sarotra le izy fa tsy mahazatra ny olona rehetrarehetra fotsiny a. Ny anton'izy io moa zany dia mba hanamorana sy ataoko ngamba hoe hanatsarana ny feo tonga ny anaty sofontsika any a rehefa mitendry. De ohatran'izao fandehan'la izy a, mampiasa kapo tsika eto amin'ny deuxième case amin'ity irity, zay ny safidiko zany a, fa afaka apetrakitsika any am'izay mahafinaritra antsika any satria izy a de do daholy a le izy, fa nanaovako anazy zany ataoko eto amin'ny deuxième case, fa afaka ataonao aty na aty na aty a zay mahafinaritra anao, fa ajainao tsara fotsiny a le intervalle rehetrarehetra ampiasaina. De ohatran'izao le izy, ny dropsy a dia le farany ambony iny zany a rehefa miregle an'le gitara ianao, dia talohantsika nampiasa hoe E2 a, A2, D3, G3, B3, E4, zay ny reglage a nataontsika tamintsika nianatra tamin'le hoe nianatra miregle tamin'le pitch lab light. De eto indray tsika rehefa mianatra anazy a dia le E2 iny akodrano kodranao zany le atao mekanika dia lasa avadika anao ho C2. De raha tsy hainao miregle an'izay dia afaka mijery le video a nampianariko teto amin'ny page efa elaela iny ianao a kasika an'le miregle, dia ilay E2 fotsiny kodranao de lasa avadika ho C2. De ny ao ambany indray a ity 5e corde ity a, tamin'iny nataontsika A2 le izy a, de kodranao zany le izy a dia avadika ho lasa G2, de ny ambiny a tsisy kitihana, zany hoe am'izay fotoan'izay zany a lasa do ito a, de ty lasa sol. De ohatr'izao zany ny zavatra azotsika amin'ly zany lasa ohatr'zao zany do atsika. Fa eto zany tsika dia atoroko anao zany hoe ahoana ny fomba fanaovana azy, de sady mianatra ny lesontsika no mianatra an'la hira. De aza fantoko any am'le hira nefa ny sainao fa le fanazavana omeko rehetrarehetra ao anatiny, ndao arytsika andao zaraintsika atao hoe carré anakiroa eto amin'ity parti ampianariko eto ty aloha zany, le hoe ianao no fidiko papapapapa de ihany ohatra atreo aloha ny anarantsika eto. De jerefa ho ampitenentsika le gitara de sady anarantsika le izy a, ataontsika hoe carré anakiroa le izy a ao anatin'izay parti anakiray zay. De andao ataoko hoe carré voalohany zany ohatra ity, de ino tsara ny fanaovana anazy. Efa nyreglena aloha zany le gitara, reglena tsara aloha le gitara fa aza tendrena am'le ohatra anao zao tsy nyregle an'le izy navadika le natoriko teo a, de aza manao an'ity zavatra ity fa manjary tsy mety satria tsy misynchrone ny feo an'le izy a, de lasa mivalana le zavatra eny. Fa rehefa tsy regle anao zany, rehefa tsy sahy regle azy a dia aza atao le izy, fa raha mahasamy regle anao dia lasatsika ary. Mitendry an'le basy tsika aloha, iny a le 6e corde iny, de ny indexanao a eritrerety hoe eto zany zao le fotsifotsy ito a, raha ohatra anao tsy mampiasa kapo de le solon'ny kapo efa hito fotsifotsy ito zany, raha ohatra ny hoe tsy ampiasainao ny kapo anao. De manisy tsika ataoko hoe 0 zany eto a, de 1 2 3 4 5, de 3e case ito a, de tia 5e case, tia première corde, de tia 3e corde, de tendrenao le basy a. De avy eo a le anakiroa ambany a tendrena miaraka hoe 1 2, zany hoe ohatr'zay. Vita zay a dia ny indexanao indray ataonao eto amin'ny case voaloha eto, de ny majeur eto amin'ny case faharoa, ty première corde, ty troisième corde, de tendrena miaraka reo roa reo. De avy eo a avotra le tanana, zany hoe le première sy troisième corde a tendrena vide, de atambatsika lohatra eo. Ohatr'izay zany alohatra eo a, zany hoe vita zay a, de ny annulaire sy ny auriculaire anao apetraka eto amin'ny troisième case eo, de eto fa quatrième corde ty a, de ty deuxième corde, de atambatra hoe
Ohatra izany. Jamy. Ohatra izany. Oui. De vite izay a. De ny index sy ny majeur ndray miverina eto ndray eo amin'ny lety eo aloha teo a. Ohatra izany. Ohatra izay ataontsika hoe ligne voaloha izany aloha. Ligne voaloha amin'ny carré voaloha. Ao a. Averintsika ary izy. Io izany vao vita izany le eto a dia miala indray ilay tana dia ataoko corde vita indray ilay première sy ny troisième corde lasa arintsika izay aloha hatra eo vita izay a dia mihitra amin'ny ligne faharoa tsika ao anatin'ilay carré voaloha dia ny annulairanao a apetraka eto amin'ny fa hito manko fa zao satria hoe do a ty lasa do do re mi fa dia eto amin'ity fa ty a ny annulaire ny apetraka dia ity index sy majeur ty a apetraka ohatrany hoe manao sol zany satria ty fa a dia ty sol fa ataontsika eto izy ty izany eto amin'ny troisième case deuxième corde dia ty a quatrième case troisième corde dia miaraka ireo ao misy fomba hafa ny olona zao samy manana ny doateny fa afaka tendrena amin'ny fomba hafa fa ny anay zany izahako hoe zay tsotsotra indrindra fa tsika rehetrarehetra miara-mahay an'ilay izy no ataoko eto fa afaka tendrentsika amin'ny fomba hafa ity zavatra ity lasa arintsika miaraka ohatr'izay zany ilay izy ity izany a le basy dia le anankiroa ato tendrena miaraka ao dia indroa le ato hoe un deux izany hoe eo amin'ilay deuxième ligne zany tsika hoe dia avy eo a miisaka atao amin'ny case voaloha sy faharoa indray ity dia avy eo a makato ohatrany hoe fa zany fa manao ohatrany hoe karazana arpège tsika hoe tak tak ao ao a dia vita izay a dia manao karazana marikage tsika le marikage tiako teneny eto izany a feokira kely a manelanelana izany ohatra izao ilay izy hoe troisième case a deuxième case a corde vide eo amin'ny quatrième corde daholo zany resaka izany a trois deux zéro rehefa miteny hoe zéro zany dia le corde vide a trois deux zéro trois deux de zéro fa ao amin'ny cinquième corde ao hoe izany hoe ao ary atambatsika aloha ny ligne voalohany sy faharoa ary ao a fa ity a tonga dia mitoy eo amin'ilay troisième ligne dia eritrereto hoe tsy nanao an'ity izany ianao fa juste tanazavaka anazy fotsiny ilay teo lasa rintsika izay izany le izy fa le ito le natao ety a tonga dia mitohy feo a amin'ilay troisième ligne ohatra zao izany le izy teo hoe dia tonga dia miditra troisième ligne a izany hoe corde vide daholo a cinq de trois de deux dia avy eo a manao la mineur ity izany a index eto amin'ny case voalohany deuxième corde dia case faharoa fa troisième corde ito a dia ity a eto amin'ny case faharoa a cinquième corde dia misaka ohatr'izay fotsiny a misaka un ton izany hoe raha teto un sy deux izy teto a dia trois sy quatre izy ato ao izany hoe dia vita izay a dia manao hoe zéro deux quatre atao amin'ny cinquième corde izany a izany hoe ataontsika ary izy rehetrarehetra ao a dia ligne farany amin'izay zao a amin'le carré voaloha manao basy aloha dia avy eo hoe ao anara ny fanaovana an'izay ity izany tonga dia atao mioma neto ny tanana na afaka manao ohatra koa tsika ao fa afaka atao eto ny tanana fa le tsindrina tsy tendrena averiko le tsindrina tsy tendrena fa afaka atao miomana eo le tanana fa afaka tsy apetraka ihany koa
dia amin'ny lilina farany izany tsika manao ohatr'izao hoe basy aloha dia avy eo a le any amin'ny première sy troisième corde ataonao hoe 1 2, izany hoe dia avy eo a tia eto amin'ny troisième case deuxième corde, dia tia eto amin'ny troisième case quatrième corde, dia miaraka ireo roa ireo tendrena, dia vita izay dia manao ohatr'izao. Ty eto amin'ny premier case deuxième corde, ty deuxième case quatrième corde, izany hoe ao lasa raha tambatsika aloha ny carré rehetrarehetra le amin'ny voaloha. Izany afaka sarotsika fa izahantsika aloha mba atotsotra mba hoe tsy ratsy be nefa tsy tsotra loatra koa no ampianarako anazy eto. Zay ny atao hoe carré voaloha. Dia ny carré faharoa mitovy amin'le carré voalohany ihany fa ny fiafarany fotsiny samihafa. Lasa tsika amin'le carré faharoa zany tsika mbola mamerina ohatr'izao indray. Fa io le miova lasa ohatra hoe ao a le zany ao zany tia eto premier case de deuxième case premier corde de troisième de miala de avyeo a eto ao a zany zay de miova amin'izay eo ao a de avy eo a ao anara fanaovana an'izay leo amin'le niova fotsiny sisa natoriko a ataoko hoe 1 2 3 zay fotsiny zany ataonao feo anankiray a feo anaky roa feo anaky telo de avy eo a manao corde vidate zany hoe cinquième sy troisième sy deuxième miaraka ireo a de apetraka eto indray ny tanana le ohatra ny la mineur teo de avy eo le ohatra ny si ato ty zany ohatra ny sol renversé fa si de avy eo a tendrena miaraka ny cinquième sy ny troisième de avy eo manao do le manao do io miaraka amin'nyity basy ny sixième corde de ohatr'izay ataontsika aloha le carré faharoa. Ataontsika ary izy rehetrarehetra dia ataoko miadana tsara ary a zay aloha ny carré voaloha. Carré faharoa zay zany ny masaka azo natolotra androany fa dia manasantsika rehetrarehetra anao partage a iny video antsika iny a dia raha ohatra ny misy amintsika manana fanontaniana dia apetrao a eo amin'ny commentaire sy zay zavatra manitikitika anao mikasika ny zavatra nyresahako teo fa aza lefa any amin'ny MP azafady a fa raha misy zavatra tianao anontaniana zany mikasika ny zavatra nyteniniko teo a dia malalaka ny commentaire afaka anontanintsika. Dia toizantsika manaraka zay fa tsy vitantsika zao daholy a misaotra betsaka antsika rehetrarehetra nahatra ny eno a hatramin'ny farany.